Zay le fahafantarana afantaranareo fa efa tonga ndray ny lera ifanaovantsika amin'ity atapany ariva ity. Ndao ary iroso avy atrantsika tsy ampiandranareo ela omenanareo tsy ao any 450 omaly tamin'ny fisariana tamin'ny fitora ariva natsapahana ny tarehimarika telopolo enina amby telopolo roa amby efapolo sy ny enina amby efapolo. 535 niaraka tamin'ireo re olona dia ny valo ny roapolo ny efatra amby roapolo enina amby roapolo ary ny valo amby roapolo. Miandratsika ny totona ngeza dia ngeza ho an'ny 535 telonjato dimy arivo sy efatra alasy telo sy raiky amby roapolo tapitrisa ho ary ho an'ny 450 kosa dia roapolo tapitrisa ariary. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Bet261 da manolotra anao fetish le fianakaviam-beny reo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividina arivo ariary. Te ilalao safidiora karatra fetish izay misy ary miloko folo. Kikis sy moramora faritra dimy manodidina ny karatra ao. Raha hitanao anatin'ireo faritra ireo ny laran'ny karatra ao dia ho azonao vola misoratra eo ambaniny. Lalao mora kely nefa mety azahoanao hatramin'ny ray tapitrisa ariary be zao. Koa inona tsony ny andrasana re manatona ireo toeram-panjara Bet261 fa miandranao ireo tapakila mahazo. Bet261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery Sambatra izy sambatra ery Mahazo sambatra ery. Sambatra izy sambatra ery Mahazo sambatra ery. Tamin'ny lady lasa teo no nisy ilay gros gain tamin'ny resaka PMU omaly moa dia mbola tsisy nahazo ho an'io gros gain io nisy ihany fa petit gain omaly amin'io rapitso io ndray ary manantena izay fa mba hitongilana aminareo zay mpilalao ny PMU ny vintana amin'ity indray mitoraka ty Paris Vincennes antoerana iazakazahantsika iarivana ambany Béon eo amin'ny atele miray fifitinjaso arivo metatra izy io zareo manapandray anjara enina amby folo isika reo akavion misy ny fefy ary raha tsika amin'ny réunion en course 4 izany amin'ny 6 heures fefany alina eto Madagasikara. Ny base amreo ary dia ny 11 David Thomain 10 Le Bélé. Belle chance andray zao ny 14 Alexandre Brivard 1 Gabriel Diolomni ary ny 4 Mathieu Moutier. Ny outsiders atsika ny 5 Jean-Philippe Monclin 7 Le Canu ary ny 12 Yves Le Bourgeois. Benago de laisser kosa ny 13 Colette 8 Francovi ary ny 2 Romigny. Mana favorité sika dia ny 10 Le Bélé 3 Jean-Michel Bazir ary ny 1 Gabriel Gelormini. Nahazo ny coup de cœur dia ny 9 Dreux. Ireto ary any dimy heverina mototonga voalohany ao anatin'ny raika andeha tipany 10 11 1 6 4. Efa nampatsebina hatramo zany fa tsara ihany manamarika ho anareo tsy naharaka fa nisy fivanakely ny tapakila ho anareo izay milalao ny PMU arivo ariary monja no fivanao an'io ary tsy ho an'ny rehetrarehetra fa ho an'ny tapany anankitelo ihany ao anatin'izay PMU Bet izay. Ho fanomezana fahafapohan'ireo mpilalao page multiple eto amin'ny Sportybet, milalao valalao roa farafahakeliny ary mazahoa cashback eo averina aminao ny volanao raha toka ray ihany ny diso. Raha toka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo koty lalao marina dia averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy 2 izany. Raha 60 dia hitombo ny 3 ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10 be zao. Raha mihoatra 950 kosa dia hitombo injato izany. Manomboka izao ary raha misy diso ray ao anatin'ny tapakila pari multiple dia mazahoa cashback miaraka amin'ny Sportybet. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery Mahazo sambatra ery.
Ny ankotraka dia nakotraka koa ny resaka baolina kitra ho an'ireo fifananana iraisam-pirenena donasa amin'ny ingeza daholo izy ireo nampalahelo tokoa nandisy fanantenany maro Leicester City izay montsamontsany West Ham United tamin'ny isa 4 sy noray be izao. Amin'izao fotoana izao aloha araka ny filana dia West Ham United no mitazona ny loha laharana ao amin'ny Premier League ary FC Sevilla kosa ho an'ny La Ligue A. Ndao aritsika ry zareo amatatra indray ireto lalao reto izay ao atolotra ho anareo somotsomony ihany saingy anjanareo misafidy ao anatin'izany. Shakhtar Donetsk dia ifandonany Monaco amin'ny qualification ny Champions League makany Monaco isika. West Bromwich Albion kosa ifandona amin'ny Arsenal makany Arsenal isika amin'izay fotoana izay. 4.42 ny cote raha samy tavoaka Monaco sy Arsenal. Raha iala zany andraisana anjara dia mety azo ianao 4 sy efatralina ariary. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 410 miliara ariary be izao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara mihoatra ny 410 miliara be izao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Ny lalao loto bet atolotra antsika kosa dia tsy nisy fiakarana fa mijanona 2 arivo ariary monja na ny tapakila ho an'ny 450 zany na ho an'ny 535. Raha tia ny Powerball ianareo mbola manana ny lalao Powerball atsika amin'ny lakamisy ho avy zao 5 arivo sy 1 alina ariary monja ny tapakila. Raha tianareo ny azo an'ny ticket master ary kosa ho an'ny ticket flash dia 500 sy arivo ariary. Ataoko fifamora be angamba izany raha tokany vola zay iadivantsika ho an'io resaka Powerball io. Vorona avy hatrany ny police des jeux ianareo sisa ny andrasana ndao ary. Voatsapaka androany fa 4 volana aogositra atao amin'ny 450 tamin'ny raiky mbe folorany 26 16 8 46. Ireo tamin'ny ray kosa 48 30 43 ary 35. Raha anjara ianao tamin'ny telo valiny 40 25 13 20 ary ny famarany 450 androany dia ny tamin'ny 38 39 28. Ny voatsapaka atao anatin'ny vata fiseriany 535 anio andiany faharoa amby 700 dia ny 25 13 3 35 33. Ilona sy antenana fa ity saison ity no anisan'ny tena saison iavaka indrindra amin'ny resaka baolina kitra izany satria samy manana loha laharana anankitelo tena miavaka dia miavaka avokoa. Raha tsy teny afa-tsy ho an'ny PSG zao dia ao i Neymar, ao i Mbappé ary ao i Lionel Messi. Tafiditra anatin'ny Bayern de Munich kosa Lewandowski, Coman, Gnabry. Ho an'ny Juventus ao avokoa ireo tsara dia tsara namerina na dia tena nampalahelo kely ihany ary zalahy omaly satria dia rosoroa no ny fanarany tamin'ny le 21 dia mbola ao i Cristiano Ronaldo, i Chiesa sy i Morata. Amin'ny manaraka io dia ho arahantsika akaiky ao menanareo any amin'ny page Facebook any ny classement ho an'ireo mpilalao rehetrarehetra ireo. Totoraka izay ny sony fampizarantsika tamin'ity ariva ity manantena fa samy ayana ny toromaso sambatra avokoa isika rehetra samy salama ry tokolasoky vavy.